tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy ko antsika isandrivaky tiatsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Fasisika toa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevo, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra tsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marie Karamarson eto amin'ny radio fania. Any aminao ry tompo no anandratako ny fanahiko, ianao ry Andriamanitra no ifefeko, tsy ho azon-kenatra aho, tsy ho resiny ny fahavalo. Izay rehetra mitady anao tsy ho azon-kenatra. Nalaigny avy ao amin'ny salamo fa efatra amby roapolo. Ravoravo sady falifaly arahantsikitsiky no magnano mbola tsara kôry aby antsika jiaby an-tokantragno agny. Atsika magnaraka sy manjoy hatrany ity onjam-peo mamintsika ity. Vanim-potoagna vaovao ny alahady voalohany ny amin'ny fiavian'ny tompo isika, ka magnamelo hevitry lehibe ny eglizy dia tongava ry tompo tsara fo ô. Izay de mampirisiky atsika misimisy sy lalindaliny kokoa ny amin'ny fandraisagna ny Kristy Jesoa ilay mpamonjy atsika, ary magneraka atsika ny amin'ny fibebahagna, fa indrindra ny fagnaragna ny tsy mety ny tsy milamindaminy eo amin'ny fiainantsika. Ka noho zegny entiny ray amandrentsika son excellence monseigneur Chavec ny fampianarana ndraiky toriteny magnoloagnareo vakiteny masina samihafa atolotry ny eglizy amintsika inanytika, magnasa atsika ary agnaraky zegny sy hitandregny zegny ampinoagna, ampitiavagna ary amin'ny fanantenana. Fankalazagna ny tenin'Andriamanitra vakiteny masina voalohany boky ny Izaia mpaminany. Ianao ry tompo no rainay, mpanavitra anay no anaranao atr'izay ela izay. Nahoana izahay ry tompo no dia ataonao mania sy alavitra ny lalanao, ka mafisinao fo sy atahotra anao? Niverena noho ny fitiavanao ny mpanomponao sy ny foko lovanao. Inay ianao mandrovotra ny lanitra, dia midiny, dia iorooro eo anoloanao ny tendrombohitra. Endre raha midina ianao, dia iozongozona eo anoloanao ny tendrombohitra. Tsy mbola nisy nandre, tsy nisy maso nahita izay Andriamanitra hafa manao toy izany. Hoany manantena azy afa-tsy ianao. Ianao no mitsena izay manaraka ny rariny ankafaliana, izay mizotra ny lalanao sady matsiaro anao.
fa izao, tezitra ianao ary meloka izahay. Sady efa ela no toy izany. Ovonjena va izahay? Izay rehetra dia efa tahaka ny olona maloto. Ary ny fahamarinana rehetra, toy ny akanjo maloto. Malazo toy ny ravina avokoa izahay. Ary ny elokay mipokanay toy ny rivotra. Tsy nisy olona niantso ny anaranao, ny foa mba hifikitra aminao. Fa nafeninao taminay ny tavanao, ary navelanao olevina ao anatin'ny fahotanay izahay. Fa ankehitriny ry Tompo, rainay ianao, ary ianao no ilay nanefy anay, tany manga izahay. Ary ianao no ilay nanefy anay, asantananao avokoa izahay rehetra. Izany ary ny teny ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Fati nu ni-a dezeranau.
mbanao intsony Avelominao zay miantsony alalanao Tombony takio avy mampody anay Asehony tavanao vonjinay Vakiteny masina faharoa taratasy voalohany masinda Paoly apôstoly ho an'ny kristianina tany Korinty. Ry kristianina havana, ombanareo anieny fahasoavana amam-piadanina avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Isaorako an'Andriamanitra mandrakarivany aminareo noho ny fahasoavany. Fahasoavan'Andriamanitra nomenanareo ao amin'ny Jesosy Kristy. Fa noho ny firaisanareo aminy, tonga manankarena amin'ny zavatra rehetra ianareo, dia amin'ny teny rehetra sy amin'ny fahalalana rehetra. Ary noho ny orenan'ny Evanjelin'i Kristy eo aminareo, dia tsy ho latsa-danja noho ny hafa ianareo amin'ny fahasoavana rehetra. Any ka miandry ampitokiana ny fisehoan'i Jesosy Kristy tompontsika. Izy ihany koa no ampiorina anareo hatramin'ny farany, mba tsy hanantsiny ianareo amin'ny andron'i Jesosy Kristy tompontsika. Eny, mahatoky an'Andriamanitra izay niantso anareo iray amin'ny zanany, dia i Jesosy Kristy tompontsika. Izany ary ny teniny tompo. Isaorana ny Andriamanitra. Alleluia, alleluia, tonga avy anao ry tompo avy mifendrena. Alleluia, alleluia, tonga avy anao ry tompo avy mifendrena. Ombantsika mianakaviny tompo ho tanteraka tokoa izany. Evanjely masiny ny soratiny masinda marika. Voninahitra ny ho anaro tompo. Tamin'izany andro izany, i Jesosy niteny tamin'ny mpiana nanao hoe: mitandrema, miambena ary mivavaha, fa tsy fantatrareo izay avian'ny fotoana. Tahaka ny lehilahy iray nandeha hivahiny ka nandao ny tranony ary nanome fahefana ny mpanompony sy nanolotra raha ataony avy, dia nandidy ny mpiandry varavarana iambiny koa miambena ary, fa tsy fantatrareo izay atongavany tompontrano, na ho ariva, na ho misasakaliny, na ho manenakoho, na ho maregny. Fandrao tonga tampoko izy ka tratrany matory ianareo. Ary izao lazaiko aminareo izao, dia lazaiko amin'ny olona rehetra koa: miambena. Alleluia, alleluia, tonga avy anao ry tompo avy mifendrena. Alleluia, alleluia, tonga avy anao ry tompo avy mifendrena. Izany ary ny teniny tompo. Derany ho anao ry Kristy. E
Ary kristianina ava malala, tamin'ny alahady lasa teo isika olo raika jiaby samy niarana kalaza tamin'ny fomba manetriketrika an'i Kristy mpanjakan'izao rehetra izao. Mpanjaka tokoa i Kristy fa sy araky ny hevitra izao tontolo izao, satria ny mpanjakan'izao tontolo izao, ny manam-pahefanan'izao tontolo izao dia mpanjaka tokoa izy, fa mpanjaka mitady voninahitra, mirehareha, mamoritra azy rehefa sy mitovy hevitra aminy. Izy io kosa mpanjaka mikolokolo, mano, mikarakara, manasoa antsika, mitondra antsika amin'ny fiainana mahazanak'Andriamanitra antsika mba hahitantsika ny tena fivelarana marina ho anisan'ny fianakavimben'Andriamanitra, ho fratelli tutti piraitamposika ziaby ary olo raiky sika ziaby. I Jesosy tokoa dia mpiandrondry marina tokoa ary na mpiandrondry mafoy ny ainy, mpiandrondry tsara ary nafoy ny ainy ho an'ny ondriny, ary dia izany no modely ho an'izay rehetra manam-pahefana rehetrarehetra, ho an'izay mpitondra rehetrarehetra, ho an'izay mpanjaka nara-nofo nara-panahy, ary ho an'izay manana andraikitra ihany koa. Ny famparahaba isika mianakavy, isika olo raika ziaby tamin'ny fankalazana ny Kristy mpanjaka, famaranana ny taona liturgika ary mampiditra sika amin'ny taona liturgika vaovao, ary dia izay no atomboka sika amin'izao alahady voalohany ny avant na ny fiaviana. Miavaka ho antsika eto amin'ny diosezy ty taona liturgika atombontsika ity, satria anokatra ny firososika hatrany miaradia miara-dalana amin'izao sinoda fahafito izao, ka ny fijanonana fahatelo sika dia ny fianakaviana eglizy kely mifampisimona, mifanasoa, mikasaka ny tsoombonana. Fa taona ihany koa araka ny efa fantatrisika averimberisika matetika taonany kongresy eokaristika, izay anehosika ny fototra ny loharano ny maha-kristianina mpiarabelona amin'ny olona, dia ny eokaristia ny faratampony amin'izay fankalazana an'izay loharano sy fototry ny fiainantsika izay. Taona masina ho antsika tokoa ary ity taona liturgika vaovao ity, masina satria iombonantsika amin'Andriamanitra, ary izay midika ny procession sy ny vavaka sy ny ezaka rehetrarehetra, ary ny asan'ny famindrapo tanterahintsika amin'ity taonympikatroana vaovao ity. Hikatroka tokoa ary sika ry kristianina ava malala, ka iroso hatrany anorona indray lay tranombe iombonana sy efarobaka dia ny tontolo iainana, ny tontolo mpiainana ary ny tontolo mpinoana. Sy irery isika amin'izany, fa miara-dalana isika samytsika, ary indrindraindrindra miara-dalana amintsika i Jesosy, tahaka ny rano lalana tamin'ireo mpianatra izay kivy na vesatra ny fiainana taorinany namantsihanan'i Jesosy maty, ary taorinan'izay dia kivy izy ireo niala tany Jerosalema nandeha tany Emaosy, ary teny an-dalana dia niaraka tamin'izy ireo Jesosy. Ary dia izay koa no irisika sy iezahasika ary amin'izao fidirantsika amin'ny taona liturgika vaovao, mitondra antsika amin'izay fijanonana fahatelo ny tsinoda izay, ary indrindraindrindra idirantsika amin'ny kongresy eokaristika iombonan'ny nosy, ka tanteraka ny nofinofosika mba hahatonga sika tokoa ho generation mpanorona, ho eglizy velona velomin'ny batemy, miombona miara-dalana mandray an-tanana iraina ho misionera tabernakla velona. Raha manao famerenana kely ary sika, ary manoy izany rehetra izany raha teo, ary ho fanamafisana ny fandalinana amin'izao avant izao, dia hoko ho fantatra sika ary ry kristianina havana ny atao hoe avant na fiaviana dia sara ny mamaritra azy, fa azo raisina ho misy anaky telo ny fisehoan'izay fiaviana izay. Tadidintsika sara aloha fa ny fankalazana ho antsika dia sady fahaserovana no mahatonga sika koa mivelona an'izany fankalazana izany no ny asan'ny fanahy masina. Mankalaza ny fiaviana isika manomboka izao andro alahady voalohany amin'ny fiaviana izao, ka
ama vakisika erinandro efatra an'izay vanim-potoanan'ny fiaviana izay ka hitondrantsika amin'ny hoely andriamanitra eto anivosika ka fanomanana n'izay fandraisana an'andriamanitra eo anivosika izay ny avant izany hoe ny fiavian'ny tompo izay ankalazainy amin'ny fomba manetriketrika amin'nyny hoely ka izany hoe sady mahatsiaro isika no miditra lalindalina koa no ny asan'ny fanahy masina na ny marimarina koa mampiditra bebe koa an'izay andriamanitra izay eo anivosika ka izay no mahatonga sika averimberintsika matetika isataona sy aniverserany jesoa fa fankalazanan' izay fahatongavanao nofo izay ka matoy sika ary entanin'ny eglizy mankalazan'izany dia mba ahasapahsika an'izay fidiran'andriamanitra amin'ny fiainantsika izay ka anova ny fiainantsika mba ho fiainana zanak'andriamanitra ary izay no azo asongadina raha mijery sy mandinika ny avansika araka nylazaisika teo dia fomba telo ny fisehoan'izay fiaviana izay ka ny faratampiny amin'izany dia ny fiaviana endrika fahatelo ka izay indrindra ry kristiana havana raha ampiarina amin'izao sika mankalaza sy miaina ny fijanonana fahatelo amin'ny fiarahan-dalana amin'ny sinody sy amin'izao firosoasika amin'ny kongresy ekaristika izao dia misy akony bebe kokoa ity avant izay etrehasika ity ka ny fiaviana voalohany izay nandrasan'ny vahoakan'andriamanitra ny andrandra an'izay famonjena izay ka tanteraka izay tamin'ny fahatongavan'i jesoa ho nofo ka io fiaviana io izany dia nanentana ny fony nyireo vahoaka nisy taony ny fahakiviana kanefa natoky mandrakariva fa ho avy ny tompo ka nahay ny omana amin'izany ireo vahoaka ka anisan'izany indrindra i masin'ny maria sy masin'ndai josefa ary ireo mpiandro ondry ary indrindra ireo vahoaka mandinika ny andrandra an'izay fiavian'ny tompo izay ka ohatra velona ho asika ireo ary ho hitasika amin'ny herinandro efatra izay amakivakisika nyity vanim-potoanany avanty dia aroso ny eglizy ho banjinitsika ary ianarantsika ny fomba nanatanterahany masin'ny maria an'izay fandraisana ny tompo nofo izay ny nataon'ny masin'ndai josefa ary ny nataon'ny mpiandro ondry ary rehefa tonga mony ny hoely nataon'ireo mazo izany hoe ny firenen-kafa tahaka asika ka ny zava-dehibe ary dia aoka koa ho fantatra sika fa nisy izay sy vonina hiatrika an'izay fandraisana ny tompo izay ka aza gaga isika raha misy an'izay koa amin'izao androsika izao aisika sara ny tantarany heroda izay sy nanokatra ny fony satria feny fialonana satria nieritreritra an'i jesoa aka ny fitondrany aka anongam-panjakana araka ny fiheveran'ny herodady izy dia fantatra sika fa masiravina ny vokatra an'izay fialonana izay satria naripaka ny ireo zaza sy manatsiny izay ny fiaviana voalohany ny fiaviana faharoa arak'izay voalaza izay dia teo ihany koa akoatrany ireo vahoaka madinika akoatrany masin'ny maria akoatrany masin'ndai josefa akoatrany toetrany heroda izay nasongadintsika teo ihany koa ireo azo lazaina fa ohatra velona ho antsika ihany koa satria nahay ny andry ny ambina ary nanaiky nandray an'i jesoa araka ny lohahevitra androany i joanny batista i simeona ana ary ny mpaminany nanomana ny vahoaka ahay andray an'i jesoa izany ny fiaviana voalohany ankalazasika sady ianasika vokatry ny asan'ny fanahy masina akatahaka ny masin'ny maria ny antsika tsikiraikiray ka hiandrandra ny fiavian'ny tompo ka samy ahay anao eny tahaka ny maria akatahaka ny masin'ndai josefa ilay lehilahy marina ahay andray an'i jesoa amin'ny fiainantsika ka izay fahamarinana izay no toetra lehibe ahaizasika mandray an'i jesoa eo amin'ny fiainantsika ka amin'izay amokatra izay fiainantsika izay tahaka ny joanny batista ilay mpaminany nizoro ho vavy olombelona feny fanatretena ka nanambara tamin'ny manodidina an'ilay mesia ho avy mila vavy olombelona tahaka ny joanny batista izao fiainantsika izao ka akatahaka ny fahatsorana akatahaka azy any asika ary engany asika akatahaka ihany koa ny fahasoran'ireo mpiandrondry ka hiara hidera ny miaraka amin'ny anjely izay voninahitr'andriamanitra izay ary araka nylazaisika
teo akatahaka andreo mazy manapahaiza avy amin'ny firenena maro isan-karazantsika ka ametraka an'i Jesoa ho tena fahendrena eo amin'ny fiainantsika ary dia modely amin'izany ireo mazy nikaroka izy ary rehefa nahita dia nanaiky ary niovany ny fiainany ambaran'izay ilay aloha hoe niovany lalany fa tsy niverina tany amin'ny Eroda izy ry kristianina havana raha izay ary ny fiaviana voalohany ny faharoa dia izao iainantsika izao amin'ny alalan'ny sakramenta sady efa eo nanaovantsika toro lalana tonga antsika ho kristy mpiarabelona amin'ny olona rehetra satria i Jesoa eo anivosika isika no mitondra azy eo amin'ny manodidina antsika ary zay no ambaran'izao vaninandro izao zay vaninandro manambara ny fiavian'i Jesoa amin'ny alalan'ny heriny fanahy masina ka miseho amin'ny alalan'ny fankalazana ny sakramenta sy ny fitondrantsika ny tenin'andriamanitra ka tonga antsika ho vavolombelona ka mampiova ny fiainantsika zany hoe mampiova ny fifandraisantsika na amin'izao tontolo izao na amin'ny tontolom-piainana na amin'ny tontolom-ponoana matoa tonga nofo ny zanak'andriamanitra araka ny averimberintsika dia anavao ny zava-drehetra ary zay no ezahantsika amin'izao sinoda izao araka ny lazaintsika sy depart à zéro fa depart nouveau depart depart vaovao ka maniraka asika anorona indray ny fiainakaviamben'andriamanitra olo raika asika ziaby ao anatin'ny fiavanana sady kristianina no malagasy tanteraka ny teny fanevan'ny kongresy eokaristika raha izay rehetra izay ny voalaza ary azo lazaina azy fa mamitina an'izao fiaviana faharoa izao satria izay ny antondihan'i Jesoa dia tsy inona dia ny ampiavana ka hoy ny kongresy eokaristika fiavanana no anasitrana an'izao tontolo izao firaitam-po isika ziaby dia hitoetra ao amin'i kristy isika ary kristy hitoetra ao amintsika ary zay ny fiadanana izay irain'ny anjely amin'izao tonoely izao ka rehefa miara mitoetra amin'i kristy isika ary isika ao amin'i kristy dia hifampisimona sy fanasoa isika ziaby hikasaka ny sioombonana ka hampamokatra ny fiainantsika ho génération mpanorona mampizoro sy mpanatsara sy mikolokolo fa sy sanatria mpamotika na mpandrava ary izay ny tanjony ny fizanonana fahatelo amin'ny fiarahandia amin'izao sinoda izao ny fiaviana fahatelo dia ilay iandrasantsika dia ny fiverenana amin'ny fiverenan'i Jesoa amin'ny voninahiny amin'ny ka andresantsika azy amin'ny fomba manetriketrika mampavozo mampatahotra ny mieritreritra an'izay fiaviana fahatelo izay satria heverina andripaka zavatra maro sanatria izany fa noho ny asan'ny fanahy masina dia io voalaza ny teny androany teny faneva androany miandry miambina ary miomana amin'izany isika araka ny voalaza hoe mitandrina miambina ary mivavaka ka noho izany toy izay ampavozo asika toy izay ampatahotra asika noho ny asan'ny fanahy masina dia efa mivelona an'izany isika ampaharetana sy feny fanantenana ary ao amin'ny eokaristia indrindraindrindra no ivelomantsika an'izay ary zay no mahatonga asika milaza hoe tena taona liturgika lehibe ho asika tokoa atao amin'ny diosezy seto Madagasikara izao fanatanterahantsika ny kongresy eokaristika iombonany nosy izao sy io ihany anefa fa ny fiaviana telo no ankalazaina amin'ny eokaristia dia ilay fiaviana efa tanteraka tamin'ny Jesoa tonga nofo ary indrindraindrindra iainantsika amin'ny alalan'ny sakramenta ary io sakramenta io mampitondra antsika amin'ny fiaviana fahatelo misy marina ataontsika lavalava izay fanazavana momba ny avan izay satria anampy asika ivelona amin'izao vanim-potoana lehibe izao ary izay indrindra no ambaran'ny tenin'andriamanitra telo arosin'ny eglizy amin'izao alahady voalohany fiaviana izao raha ny vakiteny voalohany ny bokiny Izaia mpaminany dia manasa atsika ny mpaminany manasa an'andriamanitra aza maromarina kokoa tongava sokafo ny lanitra izay lazaisika fiadanana midina ianao mandrovita ny lanitra dia midina tongava eo aminay satria nitalao ny fiavian'ny tompo tokoa ny vahoaka izay tao anatin'ny fizaliana ary dia miatrika an'izany koa isika
kaingany osokafan'Andriamanitra ny lanitra raha ny marina kokoa nefa dia ny foa mampanaisika mila misokatra ka afaka andray an'Andriamanitra ka izay indrindra ry kristiana ava malala ny rasokafasika ny fosika ka miditra eo amin'ny fiainansika Andriamanitra dia iova izay fiainasika izay ary izay no ezasika amin'izao sinoda izao ary izay no ankalazaisika amin'ny kongres eokaristika izay ny dikan'ny prosession amakivaky anyity tananasika ity ka fisokafany lanitra midina eo amintsika io fankalazana ny kongres eokaristika io ary dia fanatanterahnan'izay ny sinoda iainasika ka zary fionana fifampitrahofana amin'i jesosa ka tanteraka ny fifampitrahofana ny finoana sy ny fiainana andavanandro sokafy ary ny fosika ry kristiana havana atolory ny hafa ampidiro eo amin'ny fosika jesosa nefa aza idina na tehirizina ho anao irery fa hoento amin'ny manodidina aoka ho tahaka ny masiny maria ho tabernakla velona isika nandray an'i jesosa izy dia nitondra an'i jesosa ampiarabelona ka mba aoka ahaizara an'ireo manodidina isika amin'ny alalan'ny oam-piainana ataosika ka ialantsika ireny fitondrantena izay mandrakotra manimba ny endrik'Andriamanitra ireny ka hoko fiainana maneo ny an'Andriamanitra ny fiainantsika fa engany ny fiainakaviena ho tena eglizy kely tokoa ka loharano fahasoavana ho an'ny fiainakaviena reo an'izay manodidina ny fiarahantsika mivavaka anatin'ny fiainakaviana no ametrahantsika toerana bebe kokoa an'Andriamanitra antitra teriny masindapaoly izany rehetra izany ao amin'ny vakiteny faharoa taratasy no an'ny korintianina ka metefa amintsika ihany koa ny teniny masindapaoly ka oko vonina isika amin'ny fisehoan'i jesosa raha vonina isika raha manana fiainana miombina amin'i jesosa ary izay fiombonantsika izay no mahatonga sika anana ny tena harena tena izy ka nahatonga an'ny masindapaoly rehefa avy ny bebaka izy ary nitory an'izay fiombonany amin'i jesosa izay dia hoy izy isaorako an'Andriamanitra mandrakarivany aminareo noho ny fahasoavan'Andriamanitra nomeny anareo ao amin'i jesosa kristy fa noho ny firaisanareo aminy tonga manan-karena amin'ny zavatra rehetra ianareo dia amin'ny teny rehetra sy amin'ny fahalalana rehetra ary noho ny orinany ny evanjelin'i kristy eo aminareo dia sy ho lasa danja noho ny hafa ianareo amin'ny fahasoavana rehetra any ka miandry ampitokiana ny fisehoan'i jesosa kristy tompontsika manana ny kristy ary sika ka zary kristy koa isika any ka mamokatra ny kristy eo amin'ny fiainantsika miombina aminy sika izany ny kominion miombina amin'i kristy aza idina ary ry kristiana havana aza idina omposika ao i kristy araka ny averimberisika rehefa manao amen isika dia manambara fa olo raika amin'i kristy ka ento tahaka ny masiny maria eo ampiarabelona mba amokatra iorina amin'izany arena marina voalazany paoly izahy isika dia sy izy io arena io fa i kristy ka oka sy sanatria arena diso no anorenantsika ny fiainantsika sy ho arena piraty no anorenantsika ny fiainantsika fa arena mitondra sika iombina amin'i kristy tokoa fa ny arena piraty dia oka ho fantatra sika ny kriterany raha mifampialona isika io no nivokatry ny arena piraty dia korontana dia hitasika izy amin'ny fiainana andavanandro ny arena piraty vokatry ny hevitrin'izao tontolo izao dia mitondra amin'ny ady isan-karazany ny arena tena izy kosa dia mampiombina antsika mampiavana antsika ka mahatonga sika olo raika ao amin'Andriamanitra ary izay no ankalazaisika amin'izao noely izao ary izay no ira miredoredona amin'ny noely ny dikany hoe miembena araka ny ambaran'ny teny faneva dia mampianatra sika ary raha misokatra tokoa ny fosika izay ny atao hoe miambina manokatra ny fosika ka mahatakatra ny afatr'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika andavanandro tahaka ny nataon'ny masiny maria tahaka ny nataon'ny masinydahy jôzefa sy ireo mpiandrony ary ny mazy tahaka ny joany batista sy ny sisa hafa koa toy ny ana sy simeona mihidy ny fosika raha manao tahaka ny eroda isika sanatria satria mitodika amin'ny tenantsika sika ary sy mahita ny hafa ka ny afarahany dia korontana ny fiainantsika ary sy ahita fiadanana sokafo tokoa ary ny sofisika andre
de niafatra andriamanitra de ny teniny izay toriny amintsika fa indrindra amin'izao fiavianany izao sarova nahay nanokatra ny sofiny i Maria ka naheno niafatra ny arkanjely Gabriely mitoetra ao amin'i Jesosy isika raha mahay miheno ny teniny sy manatanteraka ny afatrany ka manokatra ny fosika mba handre ny aso sy nikika n'ireo manodidina antsika fantatsika fa mila famonjehana ireo manodidina antsika amin'izao andro izao fantatra sika ny krizy etrehsika izao sokafo ary ny vavasika ihany koa anambara ny hafalian'ny vaovao mafaly izany ny atao hoe miambina mivava isika ary mitoria ny hafalian'ny vaovao mafaly amin'ny alalan'ny vavasika amin'ny alalan'ny fiainantsika izany ny fiaviana homanitsika ry kristiana avo fandrindra amin'izao fiomanantsika any kongresy eokaristika izao ka miembena ary mivava fa izao no andro sara izao no andro sarobidy mela amin'ny fitondratena tsy mendrika an'andriamanitra sokafo ny fosika ahay andrayan'i Jesoa izy no any arena ka raha mitoetra ho aminytsika dia anana ny arena tena izy ka hamokatra be ny fiainantsika ary dia adampinaritra ho aminy ry Jesoa Kristy Tompo nampianarinao izahay mba hay andray anao hiambina amin'ny fiavianao oka ny anana finoana fanantenana ary fitiavana izahay ka anatanteraka ny fiomanana ahay andray anao asainao miamina tokoa izahay mba ho vonona isenanao amin'ny hevianao eo amin'ny andro iainanay ka azahoinay ny tena rena dianao ka hamokatra ny fiainanay engane izahay anana fahasahina ka niritra ireo vato misakana rehetra sy aizanay mandray anao engane izahay hiala amin'ny arena mandrendrika anay sy ny fiarahamoninay ary ny fianakavianay engane izahay mba ho fahazavana ho an'ny hafa ka hitarika azy ireo iomana koa andray anao amin'izay dia andresy ny rasy izahay ka hamokatra araka ny sitrakao mitodika aminao izahay ry Maria reny raha nisy tokoa nahay nandray an'i Jesoa dia anao ka ampianaro ary zahay ahay anao eny amin'ny sitrapon'andriamanitra ka hitoetra ao amin'i Jesoa ry masinday Josefa mpiaro ny eglizy eran-tany eny tao mba avaka ny ezaka tao amin'ny fianakaviana mba ho eglizy kely kokoa fandrindra amin'izao avant fiaviana izao aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen tia tsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika tisika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika noho izyko atsika isandrivaky tsy asantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation ditloa ton cœur et bien nous sauver délivre nous de tout fasisika tokoa fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra i Jesoa lay mpiantony tsara raha nolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina ka miregny olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mari karamarson eto amin'ny radio fanio